Sauveur face à face. Voir Jésus dans sa beauté. Oh, joie, oh, suprême grâce, oh bonheur, félicité. Oui, dans ta magnificence, je te verrai, divin roi. Pour toujours en ta présence, je serai semblable à toi. Oh, quel transport d'allégresse quand tes yeux baissés sur moi me diront avec tendresse, je mourus aussi pour toi. Oui, dans ta magnificence, je te verrai, divin roi. Pour toujours en ta présence, je serai semblable à toi. Oui, dans ta magnificence, je te verrai, divin roi. Pour toujours en ta présence, je serai semblable à toi. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina, Aleloia. Olone 24 mira hoe Masina, Aleloia. Ny anjely koa mihira hoe fa Masina. Masina, Aleloia. Ny olom-bo avonjy mihira fa Masina. Masina ny Tompo Andriamanitra. Ray, ô, Masina, Jesosy ô. Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina, Aleloia. Olone 24 mirawe. Masina, Aleloia. Ny anjeliko mihira hoe fa masina. Masina, Aleloia. Ny olombo avonjy mira fa masina. Masina ny Tompo Andriamanitra. Rainay ô, masina. Jesosy ô, masina. Fanahy ô, masina. Masina, masina. Rainay ô, masina. Jesosy ô, masina. Fanahy ô, masina. Masina, masina. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitra. Aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho an, anio talata faha 17 ny volana marsa 2026. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, raha henontsika ny hira teo an, dia manambara ny amin'ny fahamasinan'ny Tompo ny amin'ny teny gasy izany. Ary ny amin'ny teny vazaha dia manambara ny amin'ny hoe voir mon sauveur face à face. Aleloia, aleloia. Ry havana, tena hifankahita amin'ilay Mpanavotra antsika tokoa ve isika mifanatrika izany, mifanatrika Aminy? Ho avy ny fotoana tompoko hihaonantsika face à face amin'Andriamanitra. Tsy maintsy ho tonga izany. Tsy maintsy ho tonga izany. Tsy afaka hiala amin'izany isika zanak'olombelona izay velon'aina. Eny, izay izay velon'aina dia tsy maintsy hihaona amin'Andriamanitra satria tsika asan'ny tanan'Andriamanitra. Ka izay no mahatonga antsika tokony hiomana, tokony hitady Azy bebe kokoa ary indrindra hanaja izany fahamasinan'Andriamanitra izany satria tiantsika ho masina ihany koa, ho toa Azy. Ho avy ny fotoana hihaonantsika Aminy. Ho avy ny fotoana hahitantsika an'ilay Mpanao antsika. Isika izay nataony dia hahita an'ilay Mpanao antsika. Vonona ve ianao tompoko? Vonona ve ianao tompoko? Tokony ho vonona foana isika hihaona amin'ilay Andriamanitra izay nanao antsika tsirairay avy. Ry havana, mila isika miomana satria Andriamanitra dia misy ary tsy maintsy ho avy ny fotoana hihaonantsika Aminy. Hivavaka aloha isika hiderantsika Azy satria izany no tokony tena hoe hibahana bebe kokoa amin'ny fiainantsika raha te hiditra lanitra isika. Mila isika mitady Azy bebe kokoa, mila isika misaotra Azy bebe kokoa, mila isika mihevitra amin'ny ara-panahy bebe kokoa. Izay izany no lalana tokony alehantsika ety ambonin'ny tany satria raha te hiditra lanitra isika, raha te hiditra lanitra isika tompoko dia tokony ho izay. Hivavaka isika aloha hidera an'Andriamanitra, hankalaza Azy, hanaja Azy, hidera Azy ary hanome voninahitra Azy. Ataovy ny vavaka anao tompoko fa ianao anao koa ny Tompo an, n'aiza n'aiza no misy anao. Jesosy Tompo ô misaotra midera mankalaza anao satria Andriamanitra tsara indrindra ianao, Andriamanitra masina indrindra ianao tahaka ny hira izay niranay teo satria ianao rery ihany no ilay masina tsisy hafa ankoatra anao. Ka midera anao Ray malala ô satria mbola nomenao tombon'andro ahavelomana izay. Mbola afahanay mivory toy izao amin'izao andro alina mangina izao. Ka na oviana Tompo ô no hainoan'ny zanakao izao fotoam-bavaka izao dia aoka koa Ianao hanatrika azy Jesosy a. Tompo malala ô, Andriamanitra velona sy mahery Ianao. Andriamanitra tsara indrindra Ianao Yeshua Mashiach ary mendrika deraina Ianao, mendrika kalazaina Ianao. Misaotra Anao izay Tompo ô satria mbola notafianao hery, mbola nomenao tanjaka ny tsirairay avy satria mbola afaka izay mivavaka Aminao. Jesosy ô, maro ny efa tsy afaka mivavaka intsony, maro ny tsy afaka hanatona Anao intsony satria tara loatra. Fa izay kosa Tompo ô dia mbola afaka tonga ao amin'ny toerana masinao ao an-danitra ao. Manatona Anao izay Tompo malala ô, ok Ianao hikarakara anay zanakao tsirairay avy. Mangataka ny famindram-ponao, mangataka ny fiarovanao, mangataka ny fanavaozanao anay tsirairay avy. Jesosy Tompo ô, ok ny ranao handrakotra ny amin'ny toerana misy anay tsirairay avy. Na oviana na oviana no. Henoy ny zanakanao izao fotoam-bavaka izao. Rakofy amin'ny ranao mahery Jesosy malala ô. Ianao ihany koa efa nandidy hoe roahy ny devoly. Ka amin'ny anaranao Jesosy an, no andidiako sy androahako ny asa maty satana rehetra, zana-tsipìka izay mitady alefa ny hanafika anay dia dorana amin'ny ranao izany Jesosy. Tsy manan-kery tsy manam-pahefana ny asa maty satana fa avelan-dRavakinola ianareo. Ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, miala ny fanompoan-tsampy rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, miala ny devoly mpampatory. Tory rehetra potehina amin'ny ran'i Jesosy, miala ny fanafihan'ny fahavalo rehetra izay manatona ny sofina hitsenoana ny tenin'Andriamanitra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravahana amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny hery ny plasinareo, miala koa ny devoly manatona ny ara-panahy rehetra izay mampajamba ny fanahinay rehetra, izay fitarihana amin'izao tontolo izao dia potehina amin'ny ranao izany Jesosy, ravaky ny hery ny plasinareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana aminay, miala koa ny devoly fanahiana rehetra, devoly mandravana asan'Andriamanitra dia Foudroyena amin'ny ran'i Jesosy any tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, ny blocage rehetra dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery ianao, tsy manam-pahefana, fa resy ianareo, miala ianareo, miala koa amin'ny ankohonanay, amin'ny tenanay, amin'ny asanao Jesosy, amin'ny asan'ny fahavalo rehetra, tsy manan-kery fa efa resy ianareo, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny hery ny plasinareo, miala koa ny devoly Losifera dia dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy mikasikasika ny ankohonanay, tsy mikasikasika ny asan'Andriamanitra fa foudroyena amin'ny ran'i Jesosy izany. Ary vela vavaka ny eo izany. Miala koa devoly ny Belzeboba potehina amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy vavaky ny hery ny plasinareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana. Miala koa ny asa maty satana foudroyena amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy vavaky ny hery ny plasinareo. Miala koa devoly mpitondra aretina rehetra dorana amin'ny ran'i Jesosy ravana amin'ny ran'i Jesosy vavaky ny hery ny plasinareo. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'ny faharesana ireo. Miala devolin'ny drakona, dorana amin'ny ran'i Jesosy. Miala devolin'ny mpamosavy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy. Miala amin'ny fanafihan-fahavalo amin'ny alalan'ny écran, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy. Ny zana-tsipìka rehetra efa amin'ny fahavalo, tsisy ambiny izany, fa potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy. Efa resy ianareo, efa resy ianareo, fa ny ran'i Jesosy mandravarava. Sabatry ny Tompo manapotipotika ilay fahavalo rehetra. Izay mitady hanafika ny sasan'Andriamanitra, ravaravana mantsy ny fanaratsiana, ny vava ratsy rehetra, ny asan'ny fahavalo, tsisy hampinina izany fa levonina toy ny rano ary hovelan-dravaka Jesosy avy any Nazareta, tsy manan-kery aminay. Ka misaotra Anao Jesosy a, fa aoka Tompo ô ny Fanahy Masinao Jesosy a no hitarika anay eto, aoka ny Fanahy Masinao no hampianatra anay eto, tariho izay Fanahy Masina ô, hazavao ny ara-panahinay, ampianaro izay Fanahy Masina satria mila Anao izay. Ianao ilay Andriamanitra, Ianao ihany ilay Telo fa Iray, fa mila Anao izay Fanahy Masina ô, te hihaona Aminao izay Tompo a, amin'ny vavaka izay ataonay a, ka misaotra Jesosy a, misandrata Jesosy satria Ianao no mendrika omem-boninahitra, ny voninahitra Anao irery ihany Jesosy a, hatramin'ny taloha indrindra sy hatramin'ny mandrakizay doria, misaotra Ray ô, misaotra Tompo ô, Aleloia, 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 Amen. Amen, Amen, misaotra Jesosy tsika, rehefa malalao amin'ny Tompo a, ny Tenin'Andriamanitra izany izay horaisintsika anio a, dia hisaotra ny Tompo isika. Amen. Izany ilay izy. Izany hoe ny fisaorana an'Andriamanitra dia tokony ataontsika fiainana mihitsy. Na inona na inona lalana alehantsika izany, na inona na inona problème antsika izany tokony hoe hisaotra ny Tompo foana izany isika. Satria araka ny tenin'Andriamanitra hoe misaora an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Misaora Azy amin'ny zavatra rehetra. Tokony ho tsapantsika mihitsy hoe mila antsika misaotra an'Andriamanitra foana ny amin'ny zavatra rehetra tompoko. Satria ny fiainantsika dia tsy misy mety amin'ny fiainantsika raha tsy eo amin'ny Tompo isika. Tsy misy mety amin'ny fiainantsika raha tsy eo amin'ny Tompo isika. Ka horaisintsika ny tenin'Andriamanitra dia ny tenin'Andriamanitra izay raisintsika izany dia manambara ny amin'ny fisaorantsika an'ny Tompo izany. Ao amin'ny Salamo, Salamo 143. Salamo 143 no horaisintsika izany. Hovakintsika ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo satria andininy anankitelo ihany io tenin'Andriamanitra io. Dia horaisintsika izany ny Salamo 143 izany. Eto izany ny titre ato amin'ny baiboliko a, dia vaky toy izao ny anaran'i Jesosy Tompo hoe Misaora ny Tompo. Amen. Izay ilay titre ato amin'ny baiboliko. Misaora ny Tompo. Hovakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Salamo efatra, azafady. Salamo 134. Hovakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny titre dia hoe Misaora ny Tompo. Vakina ny teny Manasosy Tompo. Andeha misaora ny Tompo ianareo rehetra mpanompo ny Tompo, izay maharitra alina ao amin'ny tranon'ny Tompo. Manandrata ny tananareo mankany amin'ny fitoerana masina, ka misaora ny Tompo. Hitahy anao avy ao Ziona anie ny Tompo, Mpanao lanitra sy ny tany. Amen. Aleloia. Hitanareo izany? Eto izany tena Andriamanitra dia manambara ny amin'ny hoe fisaorantsika ny Tompo. Ary mazava tsara fa ho antsika amin'izao andro alina izao izany. Satria misy teny mihitsy eto hoe eo amin'ny andininy andininy voalohany manambara hoe, averiko indray mpandeha hoe, Andeha misaora ny Tompo ianareo rehetra mpanompon'ny Tompo, izay maharitra alina ao amin'ny tranon'ny Tompo. Amen. Ry havana, ahoana moa no hoe maharitra alina ao amin'ny tranon'ny Tompo? Isika izany dia isika izao no atao hoe tempolin'Andriamanitra. Isika izao no atao hoe tempolin'ny Fanahy Masina. Ka raha tempolin'ny Fanahy Masina isika dia tokony ho tsapantsika tsara hoe itsika izany no itoeran'ny Tompo izany. Isika no itoeran'ny Fanahy Masina. Itsika izany ilay tempoly itoeran'ny Fanahy Masina. Dia eto ny Tenin'Andriamanitra manambara amintsika hoe, Andeha misaora ny Tompo ianareo rehetra mpanompon'ny Tompo. Amen. Izany hoe mpanompon'Andriamanitra izany isika. Ry havana, izany hoe mpanompon'Andriamanitra izany dia tena tokony hoe ho mendrika izany hoe anarana hoe mpanompon'Andriamanitra izany isika. Ahoana ny fitondram-piainanao? Ahoana ny fitondram-piainantsika? eo anatrehan'Andriamanitra. Satria tokony tena hoe ho fiainam-bavaka ny fiainantsika. Tokony ho fiainam-bavaka ny fiainantsika. Araka ny teny izay voasoratra eto hoe izay maharitra alina ao amin'ny tranon'ny Tompo. Amen. Izany hoe rehefa mivavaka izany tsika amin'ny Tompo an, dia misy maharitra mihitsy mivavaka koa ny alina. Mivavaka ihany koa ny alina. Tahaka izao ataontsika izao. Misy maharitra ihany koa ny mivavaka amin'ny alina ho an'ny Tompo. Jerevo fa isika mifidy hivavaka eto fa tsy handeha amin'ny hoe réseau, réseaux sociaux, réseaux sociaux na koa handany fotoana amin'ny zavatra hafa na hoe devant ny télé. Ry havana, isika dia fitaovan'Andriamanitra, mpanompon'Andriamanitra. Inona no zavatra mahavariana anao? Inona no zavatra mibahana amin'ny fiainanao? Tena tokony tsika tena hoe hiaina fiainam-bavaka mihitsy ao amin'i Jesosy. Izay no mahatonga ny tenin'Andriamanitra tonga eto amintsika hoe misaora ny Tompo. Amen. Misaora ny Tompo. Isika dia mpanompo, izany hoe mpanompo dia manao izay sitrak'Andriamanitra fa tsy sitraka antsika izany. Izay no mahatonga ny tenin'Andriamanitra eto manambara hoe andeha misaora ny Tompo ianareo rehetra mpanompon'ny Tompo. Amen. Mila izany tsika tena hoe mankatò. Mandeha mihitsy tsika misaotra ny Tompo. Mandeha tsika misaotra ny Tompo. Isika rehetra izay miteny hoe mpanompon'ny Tompo izany. Izany hoe mahatsapa mihitsy hoe mila tsika manatona ny Tompo foana izany. Ary ambarany mihitsy hoe izay maharitra alina ao amin'ny tranon'ny Tompo. Amen. Ry havana, mila tsika miditra mihitsy ao amin'ny fanahy, ara-panahy. Mifanatrika mihitsy amin'ny ara-panahy ao amin'ny Tompo satria Izy dia Andriamanitra fanahy. Ka tokony tsika tena mivavaka amin'ny fanahy mba tena ho mety tsara ny amin'ny ara-panahintsika. Ao amin'ny Salamo 104, ny andininy voalohany dia manambara mihitsy ny amin'ny tenin'ny Tenin'Andriamanitra. Vakiko ny andininy voalohany, Salamo 104, vaky toy izao ny Jesosy Tompo hoe, Misaora ny Tompo ry fanahiko. Ry Tompo Andriamanitro ô, lehibe indrindra Ianao, famirapiratana sy voninahitra no itafianao. Amen. Hitanareo? Izay ilay hoe misaora ny Tompo ry fanahiko. Amen. Tsika dia mandeha ara-panahy fa tsy mandeha ara-nofo. Ny fanahintsika no mihaona amin'ny Tompo. Ny fanahintsika no miasa fa tsy ny vatantsika. Ny vatantsika manaraka fotsiny ihany fa ny fanahintsika no mitondra ny vatantsika. Amen. Izay tsika ilay amin'ny fiainana ara-panahy. Fa raha mbola ny nofontsika no avelantsika mi-commande ny fanahintsika dia izay ilay hoe izao tontolo izao. Lasa tia izao tontolo izao. Lasa manome bahana amin'ny fiainantsika izao tontolo izao. Mila tsika tena hoe mandeha ara-panahy. Ny ara-panahy aloha, ny ara-panahy aloha izay vao ny ara-nofo. Ny ara-panahy no mampifoha ny nofo rehefa tena tsika hoe manatona ny Tompo araka ny teny eto hoe misaora ny Tompo ry fanahiko. Amen. Ny fanahintsika mihitsy no mila misaotra an'Andriamanitra. Ny fanahintsika mihitsy no mila manatona an'Andriamanitra. Fa tsy ny nofontsika akory. Nofontsika manaraka fotsiny ihany. Nefa ny hoe tsy miteny aho eto hoe mila izany hoe miaina araka ny nofo ihany. Tsia tompoko. Tena hoe ialana avokoa ny faharatsiana rehetra. Izay mahatonga antsika mibebaka mitady ny Tompo. Ialana avokoa ny ratsy rehetra, ny asan'ny nofo rehetra. Mila ialana avokoa ny asan'ny nofo rehetra. Tsy maintsy miala amin'ny asan'ny nofo rehetra isika. Satria tsy ho tanteraka mihitsy ny amin'ny andehanan'ny fanahintsika amin'ny fahamasinana raha ohatra ka mbola hoe manao ny fiainana amin'ny nofo foana isika, mankatò ny nofontsika foana isika. Dia eto andininy faharoantsika izao ato amin'ny Salamo 134. Manandrata ny tananareo mankany amin'ny fitoerana masina ka misaora ny Tompo. Amen. Ry havana, rehefa midera an'Andriamanitra isika, dia mila tsika tena hoe manandratra ny tanantsika mihitsy izany, manandratra. Misy ny olona indraindray rehefa mivavaka na hoe mihira, amin'ny fiangonana maro moa izany, dia mihira fotsiny fa tsy mihetsika izany ny tanana fa dia mitana fihirana dia eo. Ry havana, isika anefany rehefa ohatra hoe manao raharaha na manao zavatra hafa na ohatra mankany amin'ny bal, taloha moa izany dia hoe zavatra niainako, raha mankany amin'ny fety dia sady mitsinjaka, mihetsika ny tanana, mihetsika ny tongotra. Ry havana, nefa rehefa tonga anatrehan'i Jesosy tsika hivavaka dia ohatran'ny olona hoe malahelo be na dia hoe hidera ara tsy manandratra akory ny tanantsika. Ny Tompo miandry antsika tena hoe manandrata ny tananareo ny Tenin'Andriamanitra, manandrata ny tananareo hoy ny Tenin'Andriamanitra. Makany amin'ny fitoerana masina ka misaora ny Tompo. Amen. Ry havana, mila antsika mampiasa ny tanantsika ho an'ny Tompo. Mila antsika mampiasa ny momba antsika ho an'ny Tompo fa tsy ho an'izao tontolo izao. Tsy ho an'izao tontolo izao. Ny mpiasa mankany am-piasana dia mampiasa ny tanana, mampiasa ny vava miteny, mampiasa ny tongotra ihany koa mandeha. Nefa ve rehefa hanompo an'Andriamanitra ve dia eo dia mijoro fotsiny, raha mihira dia ohatrany hoe malahelo be dia tsy manao akory hoe fifaliana ho an'i Jesosy? Ry havana, isika dia noforoniny nataony ho mpanompony araka ny teny izay nomen'ny Fanahy Masina antsika eto anio. Noforoniny isika ary mila antsika tena hoe misaotra Azy ary mpanompony, izany hoe mankatò izay tenenin'ny Tompo. Manandratra ny tanantsika makany amin'ny fitoerana masina, izany hoe miakatra ambony izany ny tanana manandratra ny tanantsika misaotra ny Tompo izany. Ry havana, na inona na inona lalana alehantsika dia tokony tsika hisaotra an'Andriamanitra satria Izy no manao ny lalana rehetra. Izy no manao ny lalana rehetra amin'ny fiainantsika. Na tsara na ratsy ny iainantsika dia tokony tsika hisaotra Azy foana. Tokony tsika hisaotra Azy foana satria tsy ny soa ihany no azontsika amin'Andriamanitra fa misy koa ny ratsy koa. Misy mantsy indraindray ny hoe kristiana mieritreritra hoe tsy zavatra ratsy mihitsy hanjo amin'ny fiainany. Tsia tompoko. Lalana sarotra ny mankany an-danitra ary tsy maintsy ady no atrehintsika ety. Ady! Ady amin'ny fanahy, ady ara-panahy tsy hita maso io. Ka tokony tsika tena hoe hiady foana amin'ny ara-panahy. Ary tokony tsika hahatsapa hoe tsy maintsy misy lalan-tsarotra izay alehantsika ety ambonin'ny tany. Fa tsy koa re mpivavaka itsika dia milamina be foana ny fiainantsika. Mila tsika tena mitandrina tompoko. Andininy fahatelo farany. Hitahy anao avy ao Ziona anie ny Tompo, Mpanao lanitra sy ny tany. Amen. Ry havana. Ny Tompo an, Izy no hitahy antsika avy ao avy ao Ziona ny tenin'Andriamanitra eto. Fantatsika tsara momba an'i Ziona fa amin'ny tendrombohitr'Andriamanitra any Jerosalema izany. Fa eto tsika dia itsika izany dia tokony hoe hiditra ao amin'ny tendrombohitr'Andriamanitra mihitsy amin'ny fahamasinana. Ny toerana izay misy anao, n'aiza n'aiza ny misy anao. Mana, ma, manaova fotoanana kely anankiray ho anao. Toerana kely ho aray ho an, toerana kely ho aray, iray, azafady, toerana kely iray ho anao. Ahafahanao mivavaka. Nefa ny ahy miteny eto an, tsy hoe akory hoe hanomboka hametraka zavatra ambonina latabatra na koa hoe eto ataoko fixe ity toerana ity, ry havana. Manjary lasa fanompoan-tsampy mantsy izay zavatra izay. Fa rehefa ohatra ka misy toerana malalaka, kely na kely ary ao amin'ny toerana misy anao, dia afaka ianao mitokana kely mivavaka eo. Fa tsy voafetra hoe ity toerako ity an, aza mandehandeha manketo an, fa aty an, ivavahako ity an. Ry havana mila mitandrina isika satria manjary lasa sampy izay. Fa izay toerana mampety ivavahanao na miova ara io amin'ny toerana misy anao dia tsy maninona izany satria ianao, izahako mihitsy no ilay ny Tompo, ilay tempoliny, tsika ilay tempolin'Andriamanitra. Ka mila tsika tena hoe tsy mieritreritra hoe tsy maintsy trano be ohatr'izao ny ivavahako, tsy maintsy toerana ohatr'izao ny ivavahako, fa mila tsika mahatsapa tsara mihitsy hoe itsika no tempolin'Andriamanitra. Isika tempolin'Andriamanitra, ka mila tsika tena hoe mitokana ho an'ny Tompo izany. Nefa kosa nefa hoe tsy andeha hoe any amin'ny bal, dia andeha any hoe boite de nuit, dia hoe any any hivavaka. Ry havana, an'i Satana dia an'i Satana, an'Andriamanitra dia an'Andriamanitra. Tsy afaka mihitsy an hanao fiainan'i Jentilisa isika ary koa hiaraka amin'Andriamanitra. Mila manaja ny fahamasinan'Andriamanitra isika araka ny hira teo. Masina ny Tompo Andriamanitra antsika, masina Izy ka mila hajaina. Mila hajaintsika ny fahamasinan'Andriamanitra satria mila Izy ny hajany. Ary araka ny teneniko teo hoe, araka ny hira izay tamin'ny teny vazaha, dia hihaona amin'ny Tompo anie isika e! Ho avy ny fotoana hahitantsika an'Azy face à face, hahita ny Tompontsika, ho hitantsika Izy. Inona no ho havalintsika Aminy? Inona no hambarantsika Aminy rehefa hihaona amin'Andriamanitra isika? Efa vonona ve isika tompoko hihaona amin'ilay Andriamanitra lehibe indrindra? Ry havana, hivavaka isika, na dia hoe fohy ara ny tenin'Andriamanitra anio an! Fa aoka ho raisintsika izay nomen'ny Fanahy Masina, satria zava-dehibe dia ny fahatsapantsika ny tenin'Andriamanitra ary ny tena hiainantsika ny tenin'Andriamanitra, hiainantsika ny tenin'Andriamanitra izay azontsika. Ho raisintsika amin'ny tenantsika izany ary ho pratiquer-ntsika. Ho pratiquer-ntsika amin'ny tenantsika ny tenin'Andriamanitra dia ny amin'ny hoe misaora ny Tompo ianareo mpanompony Tompo. Mila antsika misaotra Azy na inona na inona amin'ny fiainantsika. Aoka tsika tsy himonomonona intsony. Aoka tsika tsy hitady zavatra be ankoatra ny hoe tsy maintsy tokony izao na tsy maintsy tokony izao. Fa mila antsika misaotra ny Tompo amin'izay rehetra ataony eo alohantsika, izay ataony eo alohantsika. Ary tokony maharitra alina mivavaka antsika anaty tranon'Andriamanitra. Mazava be ny tenin'Andriamanitra. Satria ambara tsara hoe izay maharitra alina ao amin'ny tranon'ny Tompo. Izay maharitra mivavaka izany ao an-tranon'ny Tompo. Ary mila antsika tena hoe manandratra ny tanantsika koa mankany fitoerany masina dia any an-danitra izany. Ny Tompo anie miondrika mijery antsika zanak'olombelona e. Miondrika Izy mijery antsika ka tokony tsapantsika tsara hoe Andriamanitra dia mijery antsika zanak'olombelona ary mitsara antsika Izy. Izy Andriamanitra mitsara antsika. Hitany ny momba antsika. Fantany ataontsika. Raha eo ambony fandriana ianao amin'izao fotoana izao dia hitan'ny Tompo izany, hitan'Andriamanitra izany. Hitany avokoa ny fombafombantsika rehetra. Izaho tsy mahita anareo, fa Andriamanitra mahita anareo, ary Izy koa no mahita ahy. Izany hoe Izy no hanantona antsika, Izy no hitsara antsika raha ohatra ka manao vazivazy isika. Aoka isika handohalika eo anatrehan'ny Tompo, hangataka ny famindram-pony ary hisaotra koa Azy araka ny teny izay azontsika teo ary tena hoe hanandratra ilay Andriamanitra antsika amin'ny fanahy, amin'ny fanahy, satria Andriamanitra velona ny Andriamanitra tompontsika, na inona na inona problème misy amin'ny fiainanao, na inona na inona izany dia matokia ny Tompo, matokia ny Tompo fa Izy hamaha ny olana anao raha tena mino ianao ary raha tena mitady Azy tokoa amin'ny fonao manontolo sy ny fanahinao manontolo dia hamaly anao anie ny Tompo. Satria izay no tadiavin'ny Tompo amintsika, mila antsika mankatoa Azy, mila antsika manaja Azy dia mamaly antsika Izy. Hivavaka isika Tompoko, hitondra ny tenantsika eo anatrehan'ny Tompo, hisaotra Azy araka ny teny izay vakintsika. Ny Tompo ry fanahiko, ny fanahintsika izany. Adinoy ny manodidina anao, adinoy izay manelingelina anao, fa aoka mihitsy ny fanahinao hihaona amin'i Jesosy mba ho tafiditra ao amin'ny toerana masina ao an-danitra ny fanahinao. Hivavaka isika Tompoko. Jesosy Tompo ô! Indreto izay Jesosy. Misaotra midera Anao, mankalaza Anao Jesosy. Satria Tompo ô, manana Andriamanitra tokoa izay manana Anao. Manana Andriamanitra mahery izay. Andriamanitra velona. Tomponay ka misaotra Anao Ray, misaotra Anao izay satria ny teny tonga ho anay anio dia ny amin'ny hoe fisaorana Anao Tompo satria mpanomponao izahay. Jesosy ô, tsy ny tsara ihany no isaoranay Anao fa ny ratsy koa. Raha misy amin'ny zanakao ato, tonga ato, Mihaino ny teninao ka misy fahoriana amin'ny fiainany na misy alahelo amin'ny fiainany dia ok ianao Tompo hamindra fo aminy raha tsy nahay nisaotra anao izy Jesosy Tompo malala o ampaherezo izy amboary izy havaozy Jesosy alalany Satria Jesosy a, tsy ny soa ihany no ho raisinay amin'ity tany ity fa ny ratsy koa. Jesosy Tompo o, misaotra ny amin'ny fofon'aina mbola afahanay miaina. Misaora ny Tomponay fofon'aina aho satria efa zava-dehibe izany. Zava-dehibe izany satria mbola velona isika. Misaotra ny amin'ny fofon'aina Jesosy satria mbola afaka miaina izay. Mbola afaka miaina izay Tompo malala o, ka misaotra Anao. Mankasitraka Anao, midera Anao, mankalaza Anao. Satria Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao. Andriamanitra lehibe indrindra Ianao. Ary tsy misy toa Anao. Jesosy Tompo ô, Ianao ilay Yeshua Hamashiah. Ianao ilay Mpamonjy tonga lafatra. Ianao dia Ianao irery izany. Tompo malala o! Mankasitraka ny amin'izao fotoana izao. Mankasitraka ny amin'ny fitaovana nomenao misaotra Anao. Isaoranay Anao satria matoa izay tafiditra eto dia nomenao fahafahana afahanay Jesosy ah manao izao fotoam-bavaka izao. Efa isaoranay Anao izany. Isaoranay Anao satria Tompo ô, misy Jesosy ny tsy afaka akory na dia hoe ara Jesosy ah hivavaka toy izao Jesosy. Fa matory anatin'ny ranomaso, matory anatin'ny fahakiviana, matory anatin'ny tena reraka Jesosy ary ny ara-panahy dia reraka. Fa izay Tompo ô, mbola notafianao hery Jesosy a, tonga eto Jesosy a hivavaka aminao, oh Seigneur misaotra Anao. Misaotra Jesosy. Tompo ô mivavaka ho an'izy ireny izay Tompo malala ô, ho an'ny olona izay voatonona teo Jesosy a, mamindra fo aminy Ianao. Mamelà ny helony Ianao Jesosy malala ô, satria Andriamanitra tsara indrindra Ianao, ary tsy misy toa Anao. Jesosy ô, Ianao no Andriamanitry ny nofo rehetra. Ianao ny Andriamanitra izay hihaona aminay rehefa ho avy ny fotoana hialanay ety. Ho avy Jesosy ny fotoana hialanay ety ambonin'ny tany Jesosy. Ka hahita Anao izahay. Hihaona aminao izahay Ray malala ô. Hahita Anao izahay. Ianao ilay nahary anay. Ianao ilay nanamboatra anay. Oh Seigneur, tianay Ianao ary maminay koa Ianao. Mihoatra lavitra noho ny fitiavan'ny ray aman-dreny nofo anay ny fitiavanao anay satria Ianao mihitsy no nahary anay, namolavola anay Ray malala ô. Ianao no nahafantatra anay na dia ambony fony mbola tsy ary fady ara izay dia efa voasoratra tao anatin'ny bokinao avokoa ny andro voatendry aminay tsirairay avy. Aminay tsirairay avy asan'ny tananao ka misaotra Ray. Misaotra Ray. Ianao no miahy anay, Ianao no mikarakara anay, Ianao no mampahafantatra anay izay tokony ho ataonay. Tompo ô, Ianao no mikarakara anay. Izay dia eo an-tananao ny momba anay manontolo. Eo an-tananao Ray ô ny momba anay manontolo. Ka misaotra Anao Ray malala. Misaotra Anao Ray malala fa Andriamanitra tsara indrindra Ianao. Andriamanitra tsara indrindra Ianao. Misaotra Anao Ray malala. Mamindrà fo aminay ny amin'ny tsy fankatoavanay Anao. Impiry izay Tompo ô no manao izay tianay atao. Impiry izay Tompo ô no tsy mihaino Anao fa manao izay eritreretin'ny sainay. Mifona Jesosy a. Mifona amin'i Jesosy. Mifona Aminy ianao raha tsapanao fa indraindray izay tianao no ataonao, na dia efa henonao ara hoe izao atao na izao atao, na henonao ny Fanahy Masina miteny efa tsy henonao izany, ka mangataha famindram-po amin'i Jesosy. Mamindrà fo aminay Tompo ô, satria indraindray izahay dia tsy mihaino ny baikonao, indraindray izay dia mandeha araka ny fisainanay. Ka mifona Jesosy. Mifona Yeshua. Mifona Yeshua satria tsy mendrika izahay. Amboary izay Tompo. Diovy ny fisainanay mba tena hankatò Anao. Diovy ny sofinay mba tena hihaino foana izay tianao hambara aminay. Diovy ny fanahinay mba tena hankatò izay rehetra sitrakao, satria ny fananay dia Anao, ny tenanay dia Anao, tsisy anay Jesosy ô. Sasao amin'ny rànao izay, sasao amin'ny rànao izay, ilay rà masinao Jesosy, ilay rà masinao Jesosy teo ambony hazofijaliana Jesosy no afaka manadio anay zanakao tsirairay avy. Diovy izay Yeshua. Diovy amin'ny rànao précieux. Mamindrà fo aminay Ianao. Mamindrà fo aminay Ianao. Sasao amin'ny rànao izay tsirairay avy zanakao tonga eto. Sasao amin'ny rànao ny ankohonanay tsirairay avy izay manana ankohonana. Diovy amin'ny rànao. Mamindrà fo amin'ny ankohonanay tsirairay avy Ianao. Mamindrà fo Ianao amin'ny zanakao tsirairay avy eran-tany. Jesosy ô, Ianao no mpamela heloka. Ianao no mpanavao, Ianao no mpamindra fo sy mpiantra Jesosy o! Amboary izay asan'ny tananao. Amboary ny asan'ny tananao Jesosy. Mifona koa izay Jesosy a, ny amin'ireo izay manao vazivazy ny amin'ny fanahiny. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Satria Andriamanitra mpamela heloka Ianao. Ok Ianao hampahafantatra azy ny tokony ho ataony. Ok Ianao hampahafantatra azy ny lalana tokony halehany. Jesosy ô, aza mangina amin'ny asa ny tananao, satria ho ringana izay, ho ripaka izay Jesosy a, raha mangina aminay Ianao. Jesosy Tompo ô, mila Anao ny tany Jesosy, mila Anao ny tany Jesosy a, mangataka ny famindramponao, mangataka ny famelanao Jesosy, sasao amin'ny rànao izay. Sasao amin'ny rànao Jesosy a, ny zanakao eran-tany. Sasao amin'ny rànao Jesosy a, ny asa ny tananao. Satria Tompo ô, tsy mahavita tena izay raha misaraka aminao. Tsy mahavita tena izay raha misaraka aminao. Jesosy Tompo ô, Ianao irery ihany ilay masina sy mahery. Ianao irery ihany ilay lehibe indrindra ary tsy misy toa Anao. Jesosy ô, mangataka ny fiasanao aminay zanakao, mangataka ny fiasanao amin'ny asan'ny tananao. Jesosy ô, misy Jesosy a, ireo izay nitondra vavaka eo anatrehanao, amin'izao ora sy fotoana izao, na amin'ny fotoana izay ivavahany aminao Jesosy a. Ok Ianao Tompo hihaino ny fivavaky ny zanakao Jesosy, ny amin'ny talahony Jesosy, mety misy Tompo marary Jesosy a, ok Ianao hanasitrana, ampamaivana Jesosy a, ny douleur amin'ny zanakao tsirairay avy, ok Ianao Tompo hanasitrana ny fony tsirairay avy koa raha tratry ny famoizam-po Jesosy a, Tompo malala o, ao ny anatin'ny fahakiviana Ampaherezo Tompo ô, ampaherezo Jesosy a! Satria Andriamanitra mpamela heloka Ianao, Andriamanitra mpampahery Ianao, Andriamanitra mpamonjy Ianao. Jesosy ô, tsy ny olombelona mihitsy Jesosy no afaka hampahery anay asan'ny tananao, fa Ianao rery ihany Tompo no hiafaranay, Ianao rery ihany Tompo no afaka mampahery anay. Tompo ampaherezo ny asan'ny tananao, ampaherezo ny zanakao Jesosy o, fa mila anao Jesosy. Tompo malala o, mamindrà fo, mamindrà fo Jesosy amin'ny asan'ny tananao. Sasao amin'ny rànao izay tsirairay avy. Aoka ny rànao no sotroinay Jesosy, anadio ny taovanay, anavao anay. Diovy amin'ny rànao Jesosy ny taovanay tsirairay avy. Sasao amin'ny rànao soa Jesosy. Tompo o, Ianao no mpanadio anay, Ianao no mpanafaka anay Jesosy a. Jesosy e, sitrano Jesosy a, izay marary rehetra. Sitrano Tompo ô, ny douleur rehetra, ok Ianao handoro amin'ny rànao soa, ok Ianao handoro amin'ny rànao soa Jesosy ny aretina rehetra izay mitady hiforona ao anatin'ny tenanay tsirairay asitranao dokotera ambony dokotera rehetra, Ianao no mpanasitrana, Ianao no mpamonjy tonga lafatra Jesosy ô, ary tsy misy toa Anao. Ary tsy misy toa Anao. Jesosy ô, Andriamanitra tsara Ianao. Andriamanitra tsara Ianao. Mila ny hajanao Ianao satria Andriamanitra masina Ianao. Araka ny hira teo hoe masina Ianao Tompo. Masina Ianao Tompo a, ary tsy misy toa Anao. Tsy misy toa Anao. Tompo malala ô, mangataka ny Fanahy Masinao. Aoka ny Fanahy Masinao hameno anay. Aoka ny Fanahy Masinao hameno anay zanakao tsirairay avy eran-tany, Tompo. Mila ny Fanahy Masinao izahay. Mila ny Fanahy Masinao izay, Tompo, satria Ianao ilay fahazavana Fanahy Masina. Ianao ilay fahazavana Fanahy Masina ô. Ianao no afaka manazava anay amin'ny marina rehetra. Ianao no afaka manazava ny dianay, Fanahy Masina. Azavao ny lalanay. Azavao ny lalanay tsirairay avy. Tantano izay mba andeha araka ny sitraponao. Tantano izay mba andeha araka izay tianao. Vonjeo ny zanakao tsirairay avy Fanahy Masina. Vonjeo ny zanakao tsirairay amin'ny Fanahy Masina. Fenoy Anao, fenoy Anao zanakao tsirairay avy. Aoka Ianao hikasika ireo izay efa zanakao fa niverin-dalana Fanahy Masina. Aoka Ianao hikasika an'izy ireny. Aoka Ianao hiresaka amin'izy ireny Fanahy Masina ô. Aoka Ianao hanamboatra ny fony tsirairay avy. Kasiho ny fony zanakao tsirairay avy izay efa nanolo-tena ho Anao fa niverin-dalana Fanahy Masina ô. Mifona ho an'izy ireny izahay. Kasiho ny zanakao tsirairay avy Fanahy Masina amin'ny afonao. Amin'ny afonao Fanahy Masina. Amin'ny afonao Fanahy Masina. Apetraho amin'ny fonao ny tananao. Raha mahatsapa ianao fa nanalavitra ny Tompo ianao ka hiverina Aminy indray. Apetraho amin'ny fonao ny tananao fa ny Fanahy Masina hikasika anao raha mino ianao, raha mino ianao. Raha ohatra ka nahatsiaro ianao niala lavitra an'i Jesosy ka hiverina Aminy dia ny Tompo anie hikasika indray ny fonao. Fanahy Masina ô, ok ianao hikasika ny fon'ny zanakao tsirairay avy. Ok ianao hikasika ny fo zanakao tsirairay avy. Ok ianao hikasika ny fonay tsirairay avy Fanahy Masina. Avaozy ny fonay. Fenoy Anao ny fonay Fanahy Masina satria tempolinao izay. Tempolinao izay Fanahy Masina. Ka mila Anao ny fonay. Mila Anao ny fonay Fanahy Masina mitoera ao anatinay. Mitoera ao anatinay Fanahy Masina. Avaozy ny fonay. Alao anatinay ny fo vato, omeo fo nofo izay. Alao ny fahatezerana anatin'ny fonay tsirairay avy, fa omeo fifaliana izay. Omeo fo handefitra izay, mangataha amin'ny Fanahy Masina, mangataha Aminy. Omeo fanahy fandeferana izay Fanahy Masina, aizanay mandefitra amin'ny olona rehetra. Mangataka Aminao Tompo. Aoka ny fanahy fandeferana ameno anay. Omeo fahendrena koa izahay. Fanahin'ny fahendrena ô, omeo fahendrena izay tsirairay avy. Omeo fahendrena izay tsirairay avy anaovanay izay sitrakao Fanahy Masina. Anaovanay izay sitrakao Fanahy Masina. Tariho ny lalanay Fanahy Masina. Tariho ny lalanay Fanahy Masina. Fenoy Anao izahay. Fenoy Anao izay Fanahy fiton'Andriamanitra velona ô. Fenoy Anao izay, satria tsy mahavita tena izay. Fenoy Anao izay, Fanahin'ny Tompo. Ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any Aminao irery ihany? Ho any Aminao irery ihany izay, Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay, Fanahy Masina. Mila Anao izay. Mila Anao izay, Fanahy Masina. Ianao ilay Fanahin'ny Ray. no afaka manasitrana ny fanahinay, no afaka manasitrana ny fanahinay, eny, satria masina Ianao. Masina Ianao ka tianao ho masina izahay, satria tsy mipetraka ao amin'ny trano tsy masina Ianao, fa trano masina no itoeranao, ka mitoera ao anatinay Fanahy Masina ao. Diovy ny momba anay tsirairay avy. Diovy ny momba anay tsirairay avy ka midina Fanahy Masina. Midira Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina. Midira Fanahy Masina ao anatinay. Ao anatinay. Mila Anao izahay. Mila Anao izahay. Fanahy Masina iray. Mila Anao izay Fanahy Masina iray. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina iray. Mila Anao fatratra izay. Mila Anao fatratra izay Fanahy Masina. Ok Ianao hameno anay. Ok Ianao hanavao anay. Ok Ianao hampianatra anay. Amboary izay Fanahy Masina. Amboary izay Fanahy Masina. Amboary izay Fanahy Masina. Ok Ianao hitarika anay amin'ny fahamarinana. Ampalalao izay ny fahamarinana. Ampalalao ny fahamarinana izahay mba hahaizanay mankatò Anao. Ka misaotra Anao Fanahy Masina. Misaotra Anao Fanahy Masina. Mivavaka izay Tompo ho an'izao tontolo izao. Ok Ianao Jesosy hiditra an-tsehatra amin'izao tontolo izao Jesosy a. Ok Ianao Tompo. Andamina Jesosy ny korontana eran'izao tontolo izao Jesosy malala o. Arovy zanakao eran-tany. Arovy ny asan'ny tananao Jesosy a, satria Tompo o, efa andro farany izao. Efa andro farany izao Jesosy malala o, mangataka aminao. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy. Ok Ianao hikarakara zanakao tsirairay avy. Ok Ianao hiaro zanakao amin'ny tany misy ny guerre. Arovy ny tsirairay avy. Tafio ny herinao. Ampaherezo Jesosy a, satria Andriamanitra tokana Ianao. Andriamanitra velona Ianao ary tsy misy toa Anao. Ary tsy misy toa Anao. Tompo malala o, ao koa ireo zanako anatin'ny persecution Jesosy. Ok Ianao hiaro an'izy ireny. Ok Ianao hiaro an'izy ireny Tompo malala o. Vonjeo ny zanakao Jesosy. Vonjeo ny asan-tananao Jesosy o. Ok Ianao hanavotra an'izy ireny Jesosy. Satria Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao. Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao. Mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famindram-ponao. Andriamanitra tsara indrindra Ianao. Ary tsy misy toa Anao. Ary tsy misy toa Anao. Andriamanitra tsara indrindra Ianao. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Satria Andriamanitra velona Andriamanitra tomponay. Andriamanitra marina ny Andriamanitra tomponay. Andriamanitra tsara indrindra Ianao. Misaotra Tompo. Mankasitraka Jesosy a. Midera Jesosy a. Mankalaza Jesosy a. Misaotra Anao ny amin'ny fotoana teto. Misaotra Anao Tompo satria teto ny Fanahinao. Teto Ianao Fanahy Masina nampibebaka anay ary nampisaotra anay, nampisaotra anay ny Tompo satria mendrika Anao ny saotra Jesosy, mendrika Anao izany Ray malala o, mankasitraka feno Anao, mankasitraka feno Anao, mankasitraka feno Anao, mankasitraka feno Anao, misaotra Ray malala. Misaotra Ray malala. Ny voninahitra ho Anao rery ihany. Ny dera ho Anao rery ihany. Ny haja ho Anao rery ihany Jesosy o. Ianao ilay ho avy. Ianao ilay hitsara anay zanakao tsirairay avy rehefa ho avy ny fotoana Ray. Tsy maintsy ho tonga izany. Hijoro eo alohanao izahay. Hijoro eo alohanao izay Jesosy o. Eo alohanao Ray no ijoroanay. Ianao Jesosy eo anilanay le mpisolo vava anay Jesosy. Ianao le mpisolo vava anay Jesosy. Fa Ianao Ray no hitsara anay. Oh Seigneur. Oh Seigneur. Hitsara anay Ianao. Hitsara anay Ianao. Miomàna Ianao. Miomàna ianareo zanak'olombelona. Fa ho avy ny fitsarana. Tsy maintsy ho tonga izany. Tsy maintsy ho tonga izany. Aiza no hisy anao? Aiza no hisy anao? Avy eo ankavanana ny ondry, avy eo ankavia ny osy, izay ho very any amin'ny helo izany. Aiza no hisy anao, ry zanak'olombelona? Avy eo ankavan'Andriamanitra ny ondry dia ny zanany izany. Fa avy eo ankavia kosa ny osy dia ho very mandrakizay izany amin'ny fahaverezana. Miomàna, miomàna fa ho avy ny fitsarana. Ho avy ny fitsaran'Andriamanitra ny nofo rehetra, ny nofo rehetra. Aoka hiomana ianao. Aoka hiomana ianao hihaona amin'ny Andriamanitrao. Tsy hisy intsony ny fotoana. Tsy misy intsony ny fotoana, ry zanak'olombelona, fa ho avy ny Tompo. Ho avy ny Tompo Jesosy. Ho avy ny Tompo Jesosy. Miharatsy izao fiainana izao. Miharatsy hatrany. Miharatsy hatrany. Ka mifohaza ianareo. Mifohaza ianareo. Mifohaza ianareo. Oh Seigneur. Oh Seigneur. Sharaba shaboro de beshebades. Tirina rasarana dasharaba tokoshibadis. Turistara dasharaba tokoshibadis. Turistara dasharaba tokoshibadis. Turistara dasharaba tokoshibadis. Dasharaba tokoshibadis. Mifohaza ianareo, fa ho avy ny Tomponareo. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy ny amin'ny fotoana teto. Mankasitraka Anao. Midera Anao. Mankalaza Anao. Manaja Anao. Manome voninahitra Anao. Manome voninahitra Anao. Manome voninahitra Anao. Misaotra Ray Malala. Hajaina Ianao. Ianao no Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Ianao ilay Andrian'ny fiadanana. Ianao ilay Alfa sy Omega, ilay fiandohana ary fiafaran'izao tontolo izao. Ianao izany, Yeshua. Ianao ilay ho avy. Ianao ilay ho avy. Ianao ilay ho avy, Jesosy ô. Ianao ilay ho avy. Ka misaotra Anao izay. Misaotra Tompo. Tano izay efa tsy matana Anao. Tano izay efa tsy matana Anao Jesosy. Mila ny tananao izay Jesosy malala o. Hihazona ny zanakao tsirairay avy. Mila Anao izay Tompo. Mila Anao izay Tompo. Mila Anao izay Tompo. Mila Anao izay Tompo malala o. Aleloia, aleloia. Misaotra Jesosy. Ianao ilay Masina voambara teo Tompo. Mendrika omem-boninahitra Ianao. Misy malala. Aleloia. Amen. Aleloia. Misaotra ny Tompontsika ny amin'ny fotoam-bavaka teo ary isaorantsika Anazy satria nisaotra Azy tokoa isika. Fampianarana lehibe nomen'ny Fanahy Masina antsika ka mahereza tompoko. Ny Tompo anie ampahery antsika tsirairay avy ary mbola afaka manohy hivavaka ianao raha mbola misy fotoana ahafahanao mivavaka amin'izao ora sy fotoana izao. Mahereza tompoko ary aza kivy fa mijoroa hatrany an, tadiavo foana ny Tompo an, satria ady no atrehantsika ity. Mametraka veloma aminareo indray zahako an, dia raha sitrapon'ny Tompo an, dia mbola mihaona eto tsika amin'ny lakamisy an, amin'ny 10 ora alina izany an, aty Eropa, dia amin'ny 12 ora alina any Madagasikara, fa hiova ny ora amin'ny faramparan'ity volana ity. Izany hoe amin'ny le 29 angambany izay an, dia miova ny orantsika izany an, ny amin'ny décalage horaire izany an, dia amin'izay an, amin'ny 11 ora ho anareo any Madagasikara izany an, no manomboka izany an ny fotoana fa tsy amin'ny 12 ora alina. Eny tompoko, eny tompoko, shalom shalom an. Dia ny Tompo no isaorantsika lehibe indrindra. Ndao ara tompoko a dia tahin'ny Tompo daholo ô. Amen, mahereza indray ô.